Dia mbola ankafaliana indray ary no iarahabana anao an-tokantrano manaraka anay ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity amin'ity alin'ny alatsinainy faha 13n'ny volana jolay 2020 ity. Ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika aloha ho an'ny 2 andro, izany hoe ny talata sy ny alarobia, dia ny fandalovan'ity rindrin-drahona ato avaratra ato atsimo atsinanan'ny nosy ity no tena hibahan-toerana, fa azo vahana kosa ny alizay any amin'ny fahatelo andro any. Ao anatin'izay ihany koa izany dia ny talata sy ny larobia dia hiakatra tsikelikely ny maripana, hidina kosa izy any amin'ny fahatelo andro, izany hoe ny alakamisy ihany izany hidina izay maripana izay. Ho an'ny rahampitso vao maraina ary dia tahantsika fa saika ho maina manerana ny nosy amin'ny ankapobeny, raha toa ka somary ahitana andian-javona aloha ny tapany atsimon'ny nosy manontolo iny ny vao maraina, dia hibaliaka amin'ny masoandro avy eo saika manerana ny nosy. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola saika ahitana an'izay masoandro mibaliaka izay manerana ny nosy, raha toa ka somary mandrahondrahona kosa aloha amin'iny andrefan'ny Analamanga sy Vakinankaratra, Haute Matsiatra sy Amoron'i iny mandrahondrahona kely, sy manodidina ny Analalava sy Ambanja iny andrahona ihany koa. Ahitana orana malefaka ny alina manodidididina ny Maroantsetra iny, fa ny sisa moa izany dia efa fantatsika fa ho maina tanteraka. Mikasika ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 6 ka hatramin'ny 11 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany, raha toa ka 21 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana moa dia 15 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra, 26 ka hatramin'ny 29 ny ambony indrindra. Raha aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy kosa dia 16 ka hatramin'ny 20 eo ny maripana ambany indrindra, mihoatra ny 30 avokoa aloha ny maripana ambony indrindra. 33 moa ny tazana ho an'izay ambony indrindra izay manerana ny nosy dia tany amin'iny Antsioe iny, raha toa ka 32 any Mahajanga any. Dia izay no vinan'ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray ary veloma tompoko.